Miarabantsika rehetra, ity indray ny video faharoa taorianan'ilay video nalefako andro vitsivitsy lasa izay a nandraisana andreo sosokevitra sy fanamariana ary ihany koa mitsikera izay hitanareo hoe afatsika manatsara nyity fitantanana nyity Antananarivo renivohitra ity. Dia ampatsahivana moa zany fa nampidirina tatao anatin'nyreto teboka anakidimy reto a ireo sosokevitra noentinareo tao anatin'izay video zay. Ny teboka voalohany moa zany dia hoe Antananarivo madio a, ny teboka faharoa tsena milamina, ny fahatelo dia hoe fandriam-pahalemana, ny fahefatra fifamoivoizana malalaka, ary ny fahadimy farany dia hoe tsara tantana ny fitantanana ny tanàna Antananarivo renivohitra. Ao anatin'ireo teboka anakidimy ireo no hieritreretinay a hitantanana an'izany a Antananarivo renivohitra zany rehefa be ny tanàna ny tena. Tsy ho lava resaka be ntsika fa ilay teboka voalohany ihany a no resantsika amin'ity androany ity. Zany hoe ireo fanamarinana noentinareo a dia nampidirinay atao anatin'ilay teboka voalohany a izay tsinona moa fa dia hoe Antananarivo madio lalandava, ary ny faniriana dia hoe Antananarivo madio mandrakizay. Manarak'izay dia hoe hoampiana zany ny vise publika, ny bassin ary ny pompy ihany koa ao anatin'izay a tanàna Antananarivo renivohitra zay, indrindra eny amin'ny faritra misy andreo a mahantrana ny sahirana. Ao anatin'izay ihany koa amin'ny maharesaka hoe madio azy dia entanina ihany koa ny olona anana WC na lavapiringa eny amin'ny trano misy azy tsirairay avy eny. Manarak'izay dia tsy maintsy ho amboarinay rehefa be ny tanàna izahay a, ho amboarina sy diovina ny kanala sy ny lalakely rehetra manerana ny tanàna eto Antananarivo renivohitra. Ary ny teboka roa farany ao anatin'ilay hoe Antananarivo madio sy milamina zany dia ny hoe tsy maintsy hoentitra ny fepetra amin'ny fanotofana tsy ara-dalàna, ary tsy maintsy hoentitra ihany koa izahay a hoentitra ny fepetra amin'ny fanorenana tsy ara-dalàna. Izay le teboka voalohany zany hoe Antananarivo madio a, na izany na tsy ampiana fanazavana kely ihany satria resaka madio moa zany le resaka. Dia izay le izy hoe madio lalandava, ny fanirina dia hoe madio a mandrakizay. Nisy mantsy ny teny ary tsy nisorona mihitsy tao anatin'ilay fanamariana tao anatin'ilay video voalohany amin'ny hoe ianareo raha ndray an'izany tanànana Antananarivo zany a dia mandray maloto ianareo ny dikan'izay. Tsy maninona mihitsy, ekena dia ekena satria Antananarivo amin'izao dia tena maloto a, maloto a ary tena maloto. Amin'izao fotoana izao ary dia nitantatra ny kanala ny fanarian'ny olona fako a eny amin'ny tanàna sasany, ary ihany koa tsy ny fako fotsiny no ariana eny fa ny maloto ao anatin'ny po. Fantatrareo tsara hoe inona ny maloto ao anatin'izany po zany, fa dia ariana eny amin'ny tantatra eny a zany hoe tsikatsika zany, fa tsy maintsy mihely amin'ny tsirairay a ny vaaolana dia avy eo mitohy a mankany amin'ny mpitantana. Anisan'izany ihany koa ampanetretena tanteraka ny olazako a fa tao anatin'ny asa zay nataoko tao anatin'ny taona maro, tao anatin'ny fianarana zay nataoko ihany koa mba nafahako a ny tety a firenena maro, renivohitra firenena maro a eto amin'izao tontolo izao. Dia teo ny tena nahatsapana hoe tena maloto Antananarivo, ary ny vaovao dia efa milaza fa Antananarivo renivohitra no anisan'ny renivohitra maloto indrindra manerana an'izao tontolo izao. Izay teny hoe tsikena ary tsy miendrika an'izany a lay Antananarivo renivohitra. Andaoka itsika mba hijery sary vitsivitsy a nalaiko reto sary reto entina naporofona sy ilazana fa dia tena maloto tokoa zany renivohiparitany Madagasikara zany. Ty sary voalohany ity izao a teny Larobia, dia ty Pasapito a, ty ray ty teny Andravoahangy a, dia ty indray teny Anjanahary, dia ty kosa teny Ankadifotsy a, dia ty farany ity a teny Ankadindramamy. Ny zavatra tiako mba ampitaina zany dia hoe santiona ny reny, fa misy moa amin'izao fotoana izao a anaty Facebook any a manao an'ilay challenge zany hoe maka an'ilay sarina fako izy a, dia avy eo manadiory zareo a, dia avance après zany, dia rehefa vita ilay izy dia maka sary indray dia hoe navita. Tena tsara dia tsara reny, ary na izay koa ary a mampirisika antsika anao andreny, kanefa na izany na tsy zany a tsy ho vitantsika mandrakizay ny anadio ny tanàna Antananarivo renivohitra, fa misy kosa tompona andraikitra izay omena etsiny. Ary izay koa rehefa mba tompona andraikitra indray anao ka tsy mahavita dia afaka omena etsiny, ary izay tsy anaiky an'izany hoe ny Antananarivo maloto zany. Dia eo zany ohatra mba fanentanana kely, andaontsika mba hanandrana akoatran'ilay hoe makasary eny amin'ny vavahady mamanylova ohatra, dia andaontsika mba hanandrany mba makasary eny amin'ny fako a, dia ataontsika challenge ndraiky hoe eto amin'ny Facebook, dia samy mamoaka ny sariny a eny amin'ny fako a eny amin'ny toerana misy azy eny. Dia manarak'izay raha iverena moa zany ilay lohahevitra dia hoe madio mifanohitra amin'izay, dia hoe maloto zany hoe ny fako, anjarako, anjaran'ny staff miara-miasamiko, ary anjaran'ny tompona andraikitra miara-miasa amiko rehefa be ny tanàna Antananarivo ny tenako a no miady amin'ny fomba rehetra, no mitady ihany koa amin'ny fomba rehetra entina anadiovana zany tanàna Antananarivo zany, na iady any amin'ny ministeran'ny rano, na iady any amin'ny samyva, na iady any amin'ny fitondram-panjakana fohibe amin'ny resaka vola sy ny moyen afanamanatanteraka an'izany a. Dia anjarako fa tsy hiala andraikitra mihitsy ny tenako rehefa be ny tanàna hoe
tsy tompona andraikitra amin'ny resaka fako fa dia tompona andraikitra zato isan-jato a ary dia tompona andraikitra fenony tena amin'ny resaka fako a eto Antananarivo renivohitra. Amarana anazy satria sao dia lava loatra dia hoe amin'ny fomba ahoana moa zany a, inona ny vahaolana entinao anatanterana an'izany hoe Antananarivo a madio lalandava ary faniriana ho madio mandrakizay zany? Ny vahaolana voalohany dia hoe miasalina ireo a mpiasa manary fako, ireo a camion ary raha ilaina dia ho ataontsika avofolo eny na avo roapolo eny a misan'ny camion a manary fako a eto amin'ity Antananarivo renivohitra ity. Dia sady miasa alaka ny teneniko teo a manomboka amin'ny valora alina ka hatramin'ny dimy ora maraina amin'izay mba mampihena ny fitohanany fifamoivoizana. Rehefa zay zany be ny tanàna dia tsy misy miasa amin'ny alohataoandro ny mpanary fako a eto Antananarivo renivohitra, amin'izay koa mba miaina amina amin'ny andro alina ry ty Antananarivo renivohitra tya be dehibe zany reo asa foronina atao a amin'ny alina. Manarak'izay vahaolana faharoa dia hoe ho ampitomboana ny karaman'ireo a mpanary fako, zany hoe ireo tena madinika, ireo mpiasa madinika, ny mpamafa lalana sy ny mpanary fako a dia ho ampitomboana ho jerena manokana zany a ny avantage, ny prime, ny majoration amina resaka heure de nuit satria miasa alina ireo olona ireo a dia tsy maintsy a ho jerena akaika ny mahakasika an'izay. Eto sady a zany dia efa miteny fa ny staffy na ihany koa ireo tompona raikitra ambony ao anatin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo renivohitra dia tsy izany fa ny directeura na ny chef de service dia tena ialako tsy ny sahady a fa tsy mitombo betsaka ny karamanareo, tena hoe ny mpiasa madinika no jerena akaika ny condition de travailany a ary ihany koa ny karamany a sy ny avantage araka ny teneniko teo. Farany dia hoe na izany na tsizany a ino moa zany tanjona ao anatin'ilay izy? Ny tanjona dia tsotra hoe obligation de résultat no andrasana kosa amin'ireo a mpanary fako a sy mpiasa mamin'izany resaka fanariana fako zany. Dia isaka ny fomaraina zany ny mponina Antananarivo renivohitra rehefa izany be ny tanàna dia manome toky a fa tsy misy fako intsony, tsy misy fako intsony a manerana an'ireny a dabapako a sy fanariam-pako ireny. Izay aloha ny androany a dia ny video ataontsika manaraka dia niteboka faharoa anatin'ilay tetikasa dia tsy iny zany fa ny tsena milamina. Le faso eto a zay a eritreritrareo izay fahitanareo hoe inona ny mety dia inona ny tsy mety a makasikasika an'izany hoe tsena milamina zany fa be dehibe ihany koa ny bordel eny amin'ny resaka tsena fa io tokoa dia changement radical araka ny efa voalazako a no entinay a rehefa be ny tanàna Antananarivo renivohitra indray androany. Veloma vetivety a dia amin'ny video manaraka indray tsika mihoana, sotra tompoko.